Hoe samboriny hatramin'ny bebeako ary efa maty. Mamako samborinareo ary dia alefa izao dadako indray. Ny alikako efa notifirinareo, inona intsony ary e? Zafikelinay indray ny manaraka. Ahoana? Zay? Nametraka fitoriana teo anivon'ny droits de l'homme ve ny fianakaviana? Tsy fantatra, tsy fantatra, tsy fantatra. Ary izany raha ohatra ve ianao samy filoham-pirenena dia tsy mba misy zavatra civilisé kokoa hoe ndao hiresaka eo ambony latabatra. Filoham-pirenena anie iny ry reto e! Fa dia samborina eo am-pihinanan-kanina eo. Dia mba mi-comprendre an'izany tsika rehetra. Dia mba eritrereto ny dadanao hoe samborina amina olona force anti gang maninona tsy Ramenabila ny atao an'izany. Zay, zay e. Nametraka fitoriana.